Radio Don Bosco. Tamberina. Fotoana hihainoanao ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Fangaraka. Nosoratan'i Souza Marie Yolande. Hovelomin'i Ariel. Niravo. Yoly. Miaraka amin'i Aina. Sinez. Ary Eric. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Ary manam-bola ange fatra izany e! Taiza indray izao nahita an'ireny vola ireny? Kitapo latsaka itony ry Henika. Kitapo latsaka foana hono. Aiza koa nisy an'izany foana? Sao dia miaraka amin-dry Kododo mangalatra ary fatra io e? Zay le mahavoa. Rehefa mba manam-bola kely ve ny bandy dia lazaina fa niaraka tamin-dry Kododo na ry Besofina? Aza miteniteny foana e! Ka taiza fotsiny ary no nahitan'i Fatra vola foana e? Efa indroa izao Fatra no nahitako nikirakira vola be ohatr'izao dia lazaina hoe kitapo latsaka foana. Ka marina izany e! Teny Andravoahangy tamin'ny maraina teo an! Dia teo amin'ilay toerana be fako, nitaditady voankazo dia poketra ratsiratsy izay no hitako. Dia noraisiko, kanjo 50 alina be no hitako tao. He! Mety poketra anaty tambanivohitra mivarotra vokatra tao Andravoahangy izay. Sady alarobia androany. Hitan'i Fatra ireny mpivarotra avy any ambanivohitra ireny? Tsy tia mitondra poketra tsara be izany ireny an! Fa atahorany sao dia alain'ny mpangalatra. Ohatran'ny inona ny paozin'ilay poketra? Lehibe noho izao filatanako izao? Tena izay ny antony nahavery azy. Hitan'i Fatra ry zareo rehefa manitrika vola dia ataony any an-tsikinana na any am-balahana. Dia izay no nahatonga an'ilay poketra latsaka, tsy re ihany akory. Fatra, aza mampisehoseho an'ireny vola ireny amin'ny mpiara-monina amintsika eto an! Hangataka eo daholo ireo. Ariary zato sisa ny fatra fa ataovy nge e! Ko raha tsy vendrana ako. Henika ihany izao vao nampisehoko an'ireo. Za raha tonga dia nody avy hatrany vao hitako tiako. Tsy hitan-dry zalahy. Ary aiza rangodina? Nisy an'ireny vazaha ireny nandalo teo dia lasa nirongorongo any zareo e! Fatra, za mba omeo vola amin'ireny. Omeko iray alina Henika an! Dia omeko iray alina koa rangodina. Hividianana sakafo ho antsika. Shh! Mahatsiravina! Tezitra be ny vazaha nahita anay rehetra nanaraka azy ko! Hum! Ho reraka fotsiny ihany ireny ka! Paozin'ilay tsy hanome ireo vazaha ireo. Tena aleoko miverina e! Ary ity io angaha tsy nikarama ry Fatra? Mikarama tokoa izy f'efa tonga io. Omeo azy ange ry Fatra e! N'inona? Ty hividianana sakafo antsika. Le kisoa lahy ty, fa nangarom-paosy taiza ty? Ataovy fa tonga anie dia migadra na dia zaza tsy ampy taona aza e! Hein! Efa hoe tsy manan-tsaina ny hangalatra izany fatra na misy mitarika aza. Kitapo latsaka iny. Marina ve le ty? Andray! Mouah! Ray alina be izao. Ary toa horohana mihitsy e! Ka efa ela be tsy nifankahita e! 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 Aoka aloha, aza miteny mafy fa ohatr'inona ny kitapo latsaka hitan'ity io e! Ze any dia any e! Fa mba misakafo am-pilaminana aloha mandra-pahalaniny iny e! Sa ahoana ry Henika? Marina mihitsy izany. Fantatro anie fa miray tsikombakomba ratsy anie dia nisy an'ireo e! Tsy milaza amiko ny tena marina rehetra. Nefa anie za aza mba efa manaiky hitaiza tenisany ety an-dalambe ety e! Misaotra aloha fa manana reny izay manana anao e! Na za mantsy na i Fatra samy narian-dray aman-dreny daholo. Ie, dia tokony hanaja ahy nareo e! Raha ny fiahiako anareo tety an! I Fatra vao dimy taona no nanatona ahy ary nifikitra tsy niala teo akaikiko. Ndry kosa tsy vao folo taona tamin'iny! Ary mahay mikaoty be nge rangodina izany e! Hum, nianatra anie ary ka laniny ity e! Fa izao sisa e, izao, ety an-dalambe ety izao sisa no mipetraka. Narian'ireo zanaka sy ny vady ary ny fianakaviana manontolo. Eh, eo aloha izany fa, hum, ndeha hikarakara sakafo amin'izay fa atoandro ity ny andro e! Tonga dia tsaramaso atao. Izany mihitsy izao no tsara. Sady misy plastika betsaka ao andrahoana azy dia malemy tsara amin'izay e! Elah aho tsy maharaka ny fikafikan'ireo. Jereo fa banky be elah teo. Sy aleo any izany e! Mbola ho tratra koa ireo. Rangodina zay efa niesona. Za koa niaritra teto fotsiny no ialako. Mba omeo vola kely amzay aminy any aho aloha. Iny 500. Ary mbola misimisy ange any am fatra izany e. Sy mangina. Ary fetsy ihany kay ity fatra ity an. Tsy banky teo am loka daholo ny volany fa reny ambalahany reny. Tsy te hatory aho izany. Za koa azako. Ndao hitanana fotsy e. Ndao e. Jeren'lah nge retsy mpisipa pity retsy e! Toa mbola ankizy vavy kely io e! Nefa le bandy sady lehibe no bota be. Ka ny ankizy vavy amin'izao nge tsy mitolona raha tsy ny matavy e! Reny no mampiadana azy satria be saosy. Raha za aloha ny vehivavy tsy tia an'ireny bota be ireny e! Tsy afaka mandositra ange ireny raha raikitra ny fifanenjehana e! Tsy mijery an'izany ny ankizy vavy e! Ny vola matevina ao am-paosiny ihany no kendreny. Fa maditra ohatry ny ankizy mpatory an-tsena ihany letsy ny zanaka mpanankarena. Dia misy ao amin'ny ray aman-dreniny izy no mangalatra. Tsy hitan'ny langa ny ataon'ireny zanaka mpanankarena tsy ampy taona ireny, miloka, mifoka, misotro. Misy koa ary zazavavy kely ohatran'ahy izao dia mivaro-tena hono mba hanenjehany lamaody. Tena mitovy amintsika tsy misy valaka tokoa izany ka. Ohatran-dry Peta, vao 15 taona dia efa mivaro-tena. Fa ny azy indray noho ny tsy fananana fotsiny. Za aloha tena matahotra aretina e! Zany no tena tsy asahiako mivaro-tena. Aleoko mikarama fotsiny na dia vizana be aza. Na dia hoe kely koa aza ny vola azo e! Eny ka! Ndao amizay hiditra ato amin'ity villa-ntsika tsara tarehy ity. Moramora ry fatra fa sao dia manaitra ny gardien-tsika. Taitra eo ny alika mpiandry tanàna. Eh! Eh! Moramora fa tsy ohatry ny mpamosavy eo. Efa firy alina anie izao vao miditra e! Fatra, eny ka! Mivoasa amin'izay nareo dahy andeha hianatra e! Sao tara eo! Oay e! Ary toa efa maraina sahady ny andro? Raha mily sofera aza ange efa milasa ny fiara hanaterana anareo dahy e! Miharena ry Henika a! Aza kamo vava eo! Ny fanadinana anie efa akaiky e! Ho avy aho e! Rangodina a! Le niteneniko anao ve no nataonao sakafo maraina kao? Ee! Ze tianao rehetra anie atao daholo e! Jereo ange ity atavinao ry Henika nefa mbola mikomandy sakafo ihany. Ataovy ihany ny tendan-kanina fa tsy misy akavady eo io rehefa lehibeko. Dia vidianana lehilahy. Mangina eo ny vavan'lah fa asiako totohondry eo a! Hano haingana ny sakafonareo sao tara eo e! Eo dia mbola lozana mifamaly eo indray. Humm matsiro ange izy izany e! Rangodina a! Kotoleta sy akoho atao laoka atoandro. Eny re anaka ô! Tendan-kanina izany raolona? Efa hoe mangina! E! E! Miverina indray izao nareo dahy a! Lozanareo mifanenjika eran'ny trano fotsiny! Henika, fatra, mijanona hoa! F'inona koa ity mampivandravandra be an'i Rangodina? Fa ity nafitriko fatra fa inona e? F'izany anie nanareo e! Inona izao ireny fimehezana be nataonao alina ireny? Fimehezana? Ireny ve dia tsy renao e? Hum, tsy henoko izany. Fa inona izany ry Fatra? Nofy izany e! Nanofy aho alina. Nofy ririnina. Mba tantarao e! Sa tsy tadidy? Tadidiko tokoa satria nofy tena tsara be. Nanofy nahita vola be e! Lasa mpanankarena be hono izaho sy Henika. Dia izaho izany mba ahoana? Ianao hono ny mpanampinay dia i Henika hono lasa matavy be. Tsara kosa izany nofin'lah izany a! Dia miasa amin'inona hono tsika? Tsy miasa fa mbola mianatra hono. Dia manana mpamily koa hono tsika. Dia iza no mpanome vola? Sa nisy ray sy reny? Toa tsy misy ka. Fa lasa mpanankarena fotsiny amin'izao dia. Hum. Ajanona amin'izay izany fa mandany lera e. Ndeha mikarama sao taraiky eo ka. Tena ilay resaka ataontsika isaky ny hiditra amin'ity trano ity no mahatonga ny fatra hanofy an'izany. Tena izany tokoa e. Ataovy ihany ka. Sady miditra avy any no mihomehy toy ny mpamosavy. Ndeha hikarama ka. Za koa. Tsy efa lasa ve ry zalahy? Iza koa moa no hijanona eto fa raha mahita vola any indray fatra dia modia aloha a! Manahoana ianao? Eh, manahoana mahomby? Eh, ka nanahoana? Tafavoaka daholo ireo entana tany Toamasina. Hay, tsara izany. Ary nanahoana ireo lehilahy vaovao ka? Tonga dia raikitra e! Chômeur daholo anie ny olona amin'izao ry Fanaiky e! Ka zara misy asa atao na n'inona na inona. Eny e, mbola tsara koa aloha izay. Ary nanahoana indray ny vaovao tany amin'i Rasamy alina ka? Nandeha tsara ny an-dry Rasamy ka. Trano roa no vitan-dry zareo fa izao ry Fanaiky a! Ahoana ihany ho'a ny amin'ilay fangalana olona e? Efa hiditra hanampy an'i Jalahy hanao an'izany aho. Satria tokony tsy kotehana ny naman'i Rasamy anie e! Ka raha mbola tsy mahita olona hanao io asa io isika tsy maintsy maka amin'ireo naman-dRasamy, sady ireo efa za-draharaha. Eny e, marina aloha izany e! Fa aleo ihany aloha hanangona bandy ka! Amin'izay dia be ny mpiara-miasa amintsika. Sao adinonao fa amin'ny volana ambony anie no tonga eto Madagasikara Monsieur Franck e! Hay tokoa moa, sady hampiofana ireo ekipa vaovao izy. Hum, fa mbola be atao nga ianao io aloha e? Ny androany tena haka aina fa rahampitso aho miasa mafy mijery ireo trano iasandry Rasamy e! Hum, ka za aza mahatsiaro ho valabalaka zao ko! Roa volana nisesy ange izay tsy nitsahatra mihitsy e! Mba mila namana androany e, ka ahoana? Hifandray ny tany dokanga sady ireo patron be nge mbola any à La Réunion e! Dia ianao no miantoka izay rehetra ilaina? Ah, tsy olana izany e! Henika, henika. Fatra, tsy tazako mihitsy. Ahoana, nandeha ny tsena? Fa henika aloha avy aiza e? Nitondra ny entan'ilay rangahy be izay dia nanatitra azy tetsy amin'ny taxi tetsy. Dia mba nahazo arivo ariary e! Malala-tanana be le rangahy. Fa inona ny entinao? Ny entany aloha mavesatra ihany e! Soflera, karaoty, ovy, hena be. Ambongadiny daholo izany a! Mety tsy manana mpiasa angamba izy, na manana fa tsy te haniraka fa sao dia manena vidin'entana amin'ny mpiasa. Eny ka, noana be aho izany. Fa angaha mbola tsy nahita karama hatramin'izao? Lasan-dry zalahy foana e! Aleo ary hividianantsika vary ity e! Dia ahoana anefa ny rariva raha tsy mahita? Aleo fa nenjika ny firavan'ny tsena a! Dia hitsimpona an'izay latsaka eny. Tsy maintsy misy ovy, karaoty, sy ohatran'izany taraiky eny e! Mila mandeha aloha fa sao ny sasany no tonga eny dia hijery an'i zareo misesika lasopy be iray vilany eo. Asa koa izao rangodina raha mba nahazo vola. Ny vola azon'i rangodina ange paraparivon'ny andro 200 e! Raha be indrindra, vary roa kapoaka no voavidin'izay. Dia tsika dama mameno azy ho efatra kapoaka. Rehefa mahita, dia miampy ny laoka. Ndao ry enga hihinam-bary dia ho any an-tsena tokoa sao dia taraiky eto a! Tena noana aho izany e! Ndao ary e! Tsy aleo eny amin'ny kalazety eny? Mbola ho tody any ve ny hanoananao? Tsy maninona izany fa any no morako. Mba mihinana roa vilia any tsika amin'iny arivo ariary iny. Ndao ary! Mandrosoa! Manao chérie. Aza miteniteny foana eo ry Fanaiky a! Tsy tiako anie raha misy mandre izany e! Mora tezitra koa ty mahomby ty e! Hum, ka za tsy tia mihanihany amin'ny resaka toy izany ka! Fantatrao koa fa tena hentitra sy sarotiny ny patron. Hum, dia tsy eritreretinao ho dadatoanao mihitsy mantsy iny patron-tsika iny a! Hum, tsy tokony asiana fiantahantana ny asa, na havana izy na tsy havana, ny baikony foana no tanterahana. Eny e, marina aloha izany e! Resinao foana aloha izany izao ko! Io fa miantsona ianao. Allô? Eny tompoko. Zay indrindra. Atao zany ka. Matokisa fa vitany io. Eh, patro be zany? Ie. Mila mihetsika manampy an-dry Rasamy hono ianao manomboka amin'ny afera manaraka io. Fa ahoana koa zany le aza? Milaza hono Rasamy fa atao mihenjana ny asa satria matetika no mifanehatra amin'ny dahalo ry zareo ireny e. Henjana be tokoa aloha zany e. Ny za koa aza tsy mijanona hatrany toy izao intsony rehefa atao ny asa atoandro fa mandray anjara e! Amin'ilay fangalana olona io. Ka miteny amin'ny patron indray aho amin'izay hoe hiara-hiasa aminao ka. Ny olona mazoto no tian'ny patron fa aza matahotra ianao hoe tsy ho ekeny izany e! Hum, ka tsy androany ve moa ilay fotoana vonjenao amin'ireo polisy miara-miasa amintsika ka? Ka izay mihitsy anie no hahatongavako eto e! Ameo vola hividianana lasantsy aloha fa mbola be ny lalana alehako avy eo ka! Ka tsy maintsy maka vola any amin'ny banky tokoa ange aho fa efa kely ny ato e! Zao a! Itsy trano ivaiva itsy no idirana, dia aza misy miteniteny intsony amin'izay e! Tandremo aloha fa fefy tsilo io a! Kay! Tena voarangitra aho marina. Hum! Ary toa be alika be koa aty izany ko! Maninona ary no tsy milaza mialoha an'izany ny mahomby satria izy no naka ny renseignement taty e! Io Rasamy a! Io e! Ataovy amin'ny fanaovana azy ireo alika ireo fa tsy ilaina e! Mitondra haromotana fotsiny. Oay! Zany habehana saka le aza! Hum! Tena kary kosa aloha e! Misy mpamosavy ve zany eto amin'ny manodidina eto e? Ss! Vononina rangahy ny saina tsy hatahotra a! Ndao e! Ndao amin'izay hiroso amin'ny tena zavatra fa efa ho voky paoziny io alika io izao. Tsy mafana ve fanaiky ity e? Hum, tsy dia mahazo hafanana mahomby e. Mba omeo fanafody ao aloha e. Inona koa ary ity lasa be fiantany ity? Ka androany fotsiny re e. Ohatran'ny mangorangorana be daholo ny tenako manontolo ange e. Ka maninona raha matory fa tsy eo anoloan'ny ordinateur eo ny manjoretra e? Ka niantso aho vao maraina ny patron fa hiresaka amiko hono Monsieur Franck ko. Hay! Fa rahoviana tokoa moa no ho avy iny vazaha bogôsintsika iny e? Sady mahafinaritra anie izy iny e! Efa zoko be anao iny ry Mahomby a! Aza miadaladala eo ianao e! Mandehana re mba angalao fanafody hanisitranana an'izany mahazo azy izany aho e! Ary tena mibaiko izy izany an! Aleo fa haka ihany aho e! Zany koa ve dia mba mibaiko e! Hum! Ty fa tsy manao mampalahelo eo e! Ary atao inona koa iny bodofotsy iny e? Amin'izay mihafana vetivety ny tazoko. Raha tazo tsotra fa raha tazom-pitia aloha tsy hisava a! Angamba tazom-pitia tokoa aloha e! Allô? Ie, milamina tsara. Efa nahazo vola daholo ry zalahy ka! Ie, io vao miresaka azy mihitsy izay sy fanaiky eto. Fa rahoviana izy no ho avy? Hay, tsara izany. Aleo fa ameko anao izy. Allô, patron? Hay, nandeha tsara ka. Fa le ray somary eo avarabaratry ny ville zao no ataoko. Zany ve patron? Tsy maninona ka. Tena mahara-baovao eto Madagasikara kay nareo any La Réunion any a. Ekena ary e. Ein, efa fantatr'i Rasamy koa zany ka. Ein, mandra-pihaona ary patron a. Fa misy inona indray hono? Hum, aleo ahemotra amin'ny herinandro ambony hono ny mission manaraka e. Tsara ihany aloha izany e. Za koa tena mbola ohatran'ny valabalaka ko. Asa, le nitapohany nanao asa indray ngamba ko. Eo ary fa hanamboarako dite ianao fa toa manavy tokoa ko. Hum, ianao mihitsy ve no hikarakara azy e? Ie, fa tsy tianao angaha? Aleo aza asaiko karakarain'ny mpanampy e. Aa, ianao ihany re ry Mahomby a. Zarako aza ve, ianao no miteny an'izany ko. Mangalà amin'izay koa vady hikarakara ka. Efa misy ka. Iza? Ianao ko. Tena lasa mitete be koa ty trano ty e. Ka na ianao kotsa be hatrany an-tampon-doha eo aza ve tsy hangatsiaka e! Eo, avia aty manakekeza eo amin'ny fatana eto, haingana. Maninona raha asaina amboarin'i Razily io rangodina? Hum, za tsy hampanamboatra zavatra ilay mamilavo intsony aho. Tsy laitrako ilay hitakiany ariary zato isan'andro, na dia efa omena ny karama sahaza azy aza izy dia mbola mila vaniny mitaky ariary zato isan'andro aho an! Aleo fa isika telo mianaka ihany no hanamboatra an'io rahampitso an! Tena efa mivadibadika be ny toetr'andro. Rehefa te ho avy raha orana dia mirotsaka araka izay tiany. Rehefa te hamirifiry koa ny andro dia tena tsy laitra. Raha hafanana moa dia manao izay tiany atao amin'ny fotoana rehetra e! Satria mamaly ny ataon-dRaolombelona ry zareo e! Tsika ihany ange hono mamotika ny tontolo e! Nanimba azy ireo. Dia tezitra ry zareo dia izao manao izay tiany atao izao. Tena goaka be io sachet io. Nga hisy hatoriana koa eto? Aa, avy eto amin'izao ireo dia samy manangan-dohalika eto an-joro eto tsika rankizy a! Izay no azo atao eto izao. Mahafinaritra ery anie izany mandehandeha aty amin'ny ville aty izany e! Sao koa ve dia mba mahafinaritra. Ze aleha rehetra quatre amis, mpangataka, zany ve ho tsara? Humm ny loto sy ny fofona tsy lazaina intsony humm. Ka le miaraka aminao mihitsy ange re no tiako ho lazaina hoe tsara ry mahomby e! Te hihinana glace ve aloha ianao e? Zany ka anontaniana. Andao hitsofoka atsy fa ao no tena tsara. Jereo anie ireto mpangataka eo anoloan'ity varavarana fivarotana e! Hitanao nga ireo vazaha ao anatiny ireo ka! Miandry an'ilay hivoaka ao ange ry zareo ireo izao e! Manome vola angaha ianao izany? Hum. Ity 5000 ariary ity no saika omeko azy ireo nefa iza izao no azo antoka fa hizara azy ity tsara ka! Andraso e! Isa, roa, enina hatramin'ireo zaza babeny ireo izany, ampio arivo ariary dia manana arivo ariary aby zareo e! Hum, marina tokoa izany. Aleo antsoiko ary e! Aka moramora fa sao hisy hafa ho tamy indray eo ka kely ny anjaran'ny tsirairay ko! E! E! Avy inga ianareo ireo e! Zao a! Ty misy 6000 ariary dia mahazo hatramin'ny zaza babena a! Zareo mitovy tsara! Mampalahelo e! Ie! Aa! Andao inona gilasy amin'izay e! Tena tsy nanaiky mihitsy mantsy ity Fanaiky ity raha tsy hiara-hiasa amiko akaiky a! Ka tsy zaranao aza ve hiara-hiasa amin'ny za-draharaha ohatran'ahy e? Havanana amin'ny atao retraretra? Hum, tsy ianao irery anie no mahay fa aza mibotsimbotsina eo e! Marina izany ko! Monsieur Franck mihitsy izao no tiako hiara-hiasa amiko. Hum, hay ve e! Ka teneno ary dadatoanareo e! Monsieur Franck mivantana mihitsy no teneniko fa tsy mila manelanelana ahy ny dadatoa e! Hum, fa angaha efa tsara resaka be nareo mianaka ka! Aza avadika ny resaka e! Hum, mifanaiky hoa atao saro-piaro amiko e! Malagasy ohatr ahy ve tsy hahasaro-piaro ahy raha lasan'ny vazaha e! Allô? Eny tompoko. Miisa folo izy ireo ka! Hatreto aloha vao roa ny vehivavy sahy hiara-hiasa amintsika indray e! Eny tompoko, ein voaray. Ahoana indray hono? Ka mila hamafisina ny fitadiavan'olona hiara-hiasa amintsika amin'ity andiany voalohany ity hono e! Dia mila vehivavy maromaro, satria ilaina mihitsy hono ny vehivavy hanao an'ity asa iray ity ko! Aleo ireo efa tafiditra ato no asaina mitarika namana e! Tsy maintsy hampivory kely azy ireo izany ko! Ary taiza foana nareo dahy e? Aiza ny karama nentina? Tena mangidy e! Na dia ariary folo aza, misy andrahoinao angaha ao? Ie. Ah, efa adin'alika mihitsy vao nahazo an'io sakamaty io nisy nanary tao amin'ny zôridira io ko. Ny masoko roa izao ah, nahita an'ilay mpiasa vavy nitondra fako mavesatra ihany. Izaho nahita ny entana, nilaza ho tompony daholo ilay ry tsy saina isany ireny e. Nanaovako vava be mihitsy ka. Ahy ihany ny saka dia ireo zavatra hafa no nozarain-dry zareo e. Tena leo an'ity tsy fahitana karama ity aho rangodina ka. Dia anao makorelina? Aza mitapy kosa a! Raha tsy nahita nareo a, mba nahita na dia loaka fotsiny toy izao aza. Isika anie efa natao hifanampy e, ray aman-dreny sy zanaka. Eh, sady efa nataoko be saosy be nge le saka e. Sady mba nomen-dry be lelo tongolo sy sakamalaho betsaka aho teo fa nahazo be tany an-tsena tany zareo. Le saka koa amin'io efa tena matavy be a. Oay e! Toa feno vilany be. Oadray tokoa! Io ve tsy roa kilao mahery? Roa kilao fotsiny amina ahoana? Tsy efa ho dimy kilao no nahatsapako ny lanjan'ilay saka be io! Hum! Izany ange no niadivan-dry le tsy saina tamiko tamin'izy io e! Voky ihany izany androany na tsy hihinam-bary aza ko. Loary amin'izay rangodina. Vao harivariva teo io aloha vao natokona e! Mahandrasa kely fa ratsy anie io raha vao tsy masaka tsara e! Fa taiza aloha nareo dahy no nitady vola no tsy nahita mihitsy e! Ary naninona koa no tafaraka androany? Mba niana-kendry niara-nitady tokoa e! Satria fatra ange efa darohan-dry lezy foana dia mampalahelo e! Fa angaha mbola manao ihany ilay kary ireny e? Ie! Sady hitambaran-dry zareo ange za e! Dia niteny tamin'i Henika aho hoe. Andao izay no hiaraka. Dia aza akia fa rahampitso manarina e. Amin'ny firy no masaka io saka io? Aleo afaka adiny roa eo re dia loharana e. Dry. Variana koa ary ny vandravandran'i Rika lavavy ry ahy. Toa efa ela ihany izy nijerijery ahy teo. Sa olona mahafantatra ahy ve io? Asa, mety mahafantatra tany amin'ny tanànanay fahiny ve? Io fa tena mijery be ahy koa ilay ramatoa. Hum, aleo mody mihodina fa sao efa mahafantatra ny ataoko io ka ho ratsy be io. Tena mahafantatra ahy io e! Fa mety menatra ny anatiny. Aa, aleo izaho no anatiny. Manao ahoana ianao mademoiselle? Manahoana? Azafady fa toa taitra be ianao, toa variana tampoka ianao ko. Iza ary io manatona an'i Mahomby io e? Sady toa hafahafa be nge ny fahitako an'i Mahomby izany e! Hum, aleo hivoaka ato anaty fiara ato aho ka sao dia mila ahy izy. Fa, fa hono hoa mademoiselle? Chérie a! Andao azafady fa taraiky be aho, ndao aloha e! Aza manao an'izany intsony amin'ny sisa a! Mademoiselle a! Mademoiselle! Ouh, tena lasa izy! Tonga dia nentin'ilay lehilahy izy. Hum, tsongoko mafy ity fanaiky ity fa nahoana no tonga dia horohana teo amin'ny molotra? Kay! Mba ho porofo hoe olon-tiako tokoa ianao re e! Hum, ka tsy tokony ho oroka ny porofo nataonao. Fa iza aloha no ry mahomby a? Ka inn no saika hataoko aza, volotrako. Eto amin'izay ny fiara e! Fa mbola tezitra aminao aho a! Valio ary ny oroka nataoko teo dia samy afaka tsika e! Jereo fa mbola manany ihany ihany. Ataoko volotra ny sandriny ity androany. Fatra! Fatra! Fa misy inona re ka dia mihazakazaka be ohatr'izao ianao a? Sa nahita vola tamin'ny poketra? Tsy izany tena tsy izany fa avia ialahy eto hitantarako zavatra tena mampatahotra. Fa avy nijery vidéo taiza vetivetika teo ity henoko ity e! Hilaza zavatra mampatahotra e! Za indray tsy mba matahotra am-pijoroana izany. Na dia hitantara zavatra mampatahotra be an'i Henika tany aza i Henika. Tena mipetrafatra fa tsy nijery vidéo izany aho e! Vao dimy minitra izay no nialako teto aminao teto nivoahako tatsy ambadika tatsy an! Fa nivadika atidoha daholo ry zareo ao ambadika ao ry fatra a! Mampiomehy izany fa tsy mampatahotra. Dia nivoaka teo amin'ny tampon-dohany sa teo ambony handriny? Dia tsy ho maina ohatran'ireny taovan-kena tsy lafo ireny izany ny atidohan-dry zareo? Tena mbola zaza tsy ampy saina ianao. Tsy misy atidohan'iza main'ny andro izany eo. Ka nivadika ety ivelany hozy izy ianao ko. Mivadika atidoha. Izany hoe mikorotan-tsaina daholo ry zareo ao ambadika ao. Satria tsy hita ny zanak'i zareo. Efa ho 15 hono. Tsy hita efa nanomboka oviana? Efatra andro hono izany e. Ndao handeha hody ka. Sady mbola aiza ry any amintsika? Lasa lavitra mihitsy tsika dahy amin'ity fikaramana sy fangatahana ity. Ndao tokoa. Sady efa mba betsaka ny vola azontsika. Mba hihinan-kena indray androany. Ha! Soa ihany fa tonga nareo, za eto zao tena mitaintaina be mihitsy a! Fa misy inona rangodina? Inona daholo aloha ireto entana mavesatra entinareo ireto e? Mena be. Io rangodina ny vary a! Sady efa misy raha mafana aty ka! Eto aty dia tonga dia arotsaka ny laoka e! Sady hilaza aminareo ny zava-misy aho e! Ary mipetraha fa tena vizana anie nareo zany e! Dia eto ny teninao fa toa hafahafa ianao zany. Ka tena mahalasa saina hoa ny zava-misy e! Fa misy ankizy efa ho folo hono tsy hita. Zanak'iza avy? I Lezo anie ka tsy hita hatramin'izao e! Nitady azy teny ambony teny ny reniny no mandre izany vaovao izany. Samy mitoditody daholo izao ny havan'ireo zaza ireo sady very mpitady vola koa. Rangodina. Ka tary amin'ny nalehanay sy fatra koa ange e! Be da be no nitotitoto e! Very zaza daholo hono, 15 hono indray tsy hita teo amin'ilay toerana. Marina ve ry Engy? Hum! Tena misy indray izany ny fangalaran-jaza a! Hum! Dia zanaka quatre mi ve rangodina dia atao inona? Mety ireo ankizy no nandositra satria mamelona an'ireo ray aman-dreniny izay matanjaka be. Ary sao dia mba izany kosa e! Hum! Tena izany mihitsy e! Horista kely a! Nareo koa ve dia handositra ahy e? Efa tena miraikitra aminareo anie ahy e! Nareo dahy anie no efa zanako e! Mba miezaka mitady ihany anie ahy e! Fa androany izao a, tena tsy nahazo aho na ariary aza. Aza matahotra rangodina fa tsy handositra izany izay mianadahy e! Sa ahoana ry Fatra? Ie! Miaraka aminao eto foana izay ka. Ianao izao no efa ray aman-dreninay. Misaotra betsaka anareo dahy e. Hay tena zaza hendry nareo ko. Soa fa zaza toa anareo no notezaiko. Manao ahoana njy? Manao ahoana ramose? Misy entana ho entina? Aa, tsy misy aloha ny androany fa resaka no tiako ho entina amin-dry ka. Resaka? Manan-dresaka ve ianao? Aa, tsy tanako mihitsy ny vavako raha tsy hiresaka ny hatsaranao sy ny halavan'ny volonao nge e! Tovana io fa tsy tena volo. Nefa toa ohatran'ireny tena hoe volon'ny randranin-javatra ireny ange e! Misaritadritaka. Ohatran'ireny ravin-katsaka maina ireny. Ary sady poeta ianao no mpanao tononkalo? Fa ahoana no ahalalanao an'ireny ka? Ankoatr'izany mihitsy ny fanao zily rehefa mamomamo. Ka fa ny olona izy amin'ny hoe manan-talenta be dia tokony hira eny amin'ny arabe. Ah, fa ny tsy itovizako amin'i Zily, za manam-bola ary vonona ny hividy an-dry. Hein, ka ahoana? Diso lalana kely ianao fa tsy mpivaro-tena aho. Aza mampifily e! Io no ilazako zavatra ndry. Ny fitafiako fotsiny anie no mihaja e. Ny vola fotsiny no ananako fa tsika mitovy ihany. Ie, marina izany fa toa mitovy aminay ihany tokoa ianao. Mitovy amin'ireo ratsy saina rehetra mponina ety an-dalambe sy ireo manana toe-tsaina mirefarefa amin'ny tany e. Aa, tsy izany kosa no tiako holazaina fa ndry aza masiaka eo e. Tsy mahazo cadeau amiko eo a. Fa mahazo cadeau ihany angaha za na dia tsy manaiky mivaro-tena aminao aza? Omeko tokoa nefa Inoako fa rahampitso ndry hanaiky a! Fa ohatrinona ny fanome anao hampivaro-tena quatre mille ohatranay? Fantatro mihitsy anie fa hampifilafila fotsiny ndry e! Dia izany no sihako. Ka ahoana? Ohatrinona ny tian-dry? Aleo ndry mihitsy no miteny e! Misy an'izany ve? Aa, ndry ihany no atao ohatr'izany ka! Aleo ary rahampitso dia hieritreritra aho e! Sa maika be ianao? Aa, eny ary e! Fa tsy mamitaka a! Tsy mamitaka ka! Rapitso, dia omenao ohatrinona amin'izay amin'izao? Omeko arivo ariary be izao ka! Misaotra betsaka. Dia aiza ny fotoana rapitso? Amin'ny ora ohatr'izao e! Hein, izay fa lasa ary aho! Andrekako. Vola latsaka avy eny ambony roplanina ity. Tsy nitrindroka tsy nisasatra, tonga dia arivo ariary be izao. Dia ahoana anefa? Hanaiky azy ve za? Ishh! Mbola rahampitso izany e! Aleo aloha hitady an'i Fatra any an-tsena hilazana vaovao. Tena aoka! Aoka ry Henika a! Aza manaiky an'izany lehilahy izany re! Dia rehefa izany moa ny teninao Rangodina dia tsy hanaiky tokoa aho e! Mba eritrereto hoe mitondra otrikaretina sida izany olona izany, dia faly izy hanaparitaka ny aretin-dratsy amin'ny mahantra sy ny katrami. Amin'izay dia ho fongana tanteraka ny katrami satria raha olona mihaja be toy izany ve hoy ianao dia andeha hihosina amin'ny olona toa anao izao raha tsy misy antony io? Marina tokoa izany tenin'i Rangodina izany ry Henika. Raha za ianao tsy manaiky an'izany na dia omeny vola be aza. Maninona izy raha mitady makorelina? Misaotra amin'ny torohevitra nareo mianaka e! Fa hanantona azy ihany aho hanome hafatra mavesatra. Ataovy maivana mihitsy e! Miaraka aminao aho. Ie, ataontsika dahy maivana raha miadaladala. Ka nanahoana aloha e? Tena tsara resaka be tamin'ilay zazavavy kely ianao a! Ka hambabo ny fony anie ny tanjona e! Tsy maintsy mitady ny marimaritra iraisana akia a! Dia ahoana raikitra? Humm, tsy araka ny neritreretana azy izy ity ry Mahomby a! Raha heverina hoe ny mahantra no misy ny fototra malemy indrindra azo anaovana izay tiana atao amin'izy ireny, kanjo diso izay nisaina an'izany e! Ny tsy fahampiana amin'ny lafiny rehetra ihany no fototra malemy, fa hay ny toe-tsainy mafy sy henjana toy ny olona rehetra. Eny fa na ny zanaka mpanankarena marivo salosana sasany aza tsy mafy fototra ohatr'izany akia. Tena mitazona ny hajan'ny tenany le katramiko. Tena miaiky ianao? Tena miaiky aho. Hum, misy amin'izy ireny tokoa anie ry Fanaiky no tsy te hijanona eo amin'ny toerana misy azy e! Nefa tsy misy azony atao. Fa ao koa anefa ireo izay tsy mahafoy ny monina eny an-dalambe a! Eny e, fa tsy maintsy ataoko aloha ny fomba rehetra hanekena iny zazavavy iny ry Mahomby a! Eto ahitazana ny fahaizanao mandresy lahatra ary ko. Hum, dia ahoana? Raha resy lahatra izy izany hoe azoko dia inona ary ny valisoa omenao ahy? Tena omeko oroka mamy be iray kosa ianao aloha amin'izay e! Tena marina a? Ie! Hum, fa ndao handeha amin'izay fa efa atoandro ny andro ka! Mbola ho ery amin'ny aéroport anie za rahariva e! Hum, Monsieur Franck indray izao izany. Ary tena saro-piaro an'i Monsieur Franck mihitsy ange ity Fanaiky ity e! Hum, ajanony ihany izany e! Fantatro fa tsy maintsy za foana izao no lazainao fa diso aoko. Hay ve mahay manajanona resaka toy izany ihany ianao ity e! Mahafinaritra ahy ange Fanaiky ity e! Io indray ianao fa nadala ahy ry Mahomby a! Fanaiky a! Hum? Hum, kamo be aho hoa hitondra fiara rehefa avy eo fa andao aho mba eto amin'ny fiaranao eny amin'ny aéroport e! Marina ve izany e? Heverinao tsy ho vitako ve ny hanajanona ny zavatra ataoko rehetra raha ohatra hoe mila ahy ianao ka? Io fa tena vonona be ny an-dry ry Mahomby. Ny tena marina ve fa hanatitra ahy ianao e? Fa angaha hanatitra fotsiny e? Azafady fa ohatran'ny mihomehy aho. Tsy hoe ianao akory no mihezaka fa izao e, teneno dadatoa fa hiaraka amiko any Ivato ianao. Koa tsy hiteraka fanontaniana raiso-bika ve izany e, an? Vonona aho noho ianao e. Misaotra fa naika a! Tena matotra be ny an-dry ry Mahomby fa mitandrema. Tia tokoa ve? Teny fa taminy an'lah ry Fanaiky. Sady mitondra namana. Io efa sasa-miandry tena vonona io ny elah ry Fatra. Manahoana ramose? Hum, manahoana nareo mianadahy? Mifanohitra amin'ny eritreritrao fa tena tsy vonona ny hivarotra ny tenako aho. Tsy hanimba ny tenako aho na dia quatre mille ety amin'ny arabe mitsindroka sy mahantra aza. Takatro ihany ny tetikareo aminay ohatr'izao. Raha tsy misy ambadika fanapotehana, maninona raha lazaina mazava e? Aa, diso kosa ny filazanao e! Ngaha endrik'olona mpanao an'izany ny fijerinao azy ao ka! Araka ny fantatro dia tsy misy tandroka ny ratsy. Tsy misoratra eny amin'ny endrikao ny ao an-tsainao ao. Mody manangolongola eo ianao, nefa izany porofo fa misy zavatra kendrenao atao amiko. Mahafinaritra aloha ny toe-tsainao e! Na izao tokoa aza ny toerana misy anao dia hitako tena manana toe-tsaina tsara ianao. Mody mahafinaritra eo ianao nefa tadiavinao hamindrana sida fotsiny henika. Ndao handeha amin'izay fa taraiky be eto e! Sao dia tsy hahita karama eto tsika. Hamindra sida ahoana ry zandry kely a! Fa hitanareo misoratra sida koa ve ity e? Ho lava ny resaka ramose a! Samy ho lany fotoana eto tsika raha hotohizana ny resaka. Tsy hanaiky hivaro-tena aminao aho. Zoro eny amin'ny makorelina ny lalana. Hum, misaotra ny valin-teny ary e! Fa na izany aza dia omeko arivo ariary avy nareo e! Iny raiso. Misaotra. Ndao andeha ry Fatra a! Tsara ho an'ireny ratsy saina ireny mihitsy izay. Sendra ny masiaka. Piliko kely mihitsy e! Aza manahy fa tsy maintsy azontsika ireny e! Firy no nasainao nanaraka an'ireny ka? Mianadahy ihany ka! Ka ahoana? Azo antoka fa hahavita ny afera ve? Efa za-draharaha ireny e! Allô? Ay! Tsara! Ho any izay! Fa iza izany ry Mahomby e? Ry zalahy nasaina nanara-maso an-dRamatoa Rabery le renin'ireo zaza efatra nalaintsika e! Efa many irery ramatoa ka azo alaina mora foana e! Ndao malaky! Tena mampihoron-koditra ihany izy ity na dia natao ihany aza ny tsy ho rototra hatramin'izay ka. Inona no mampihoron-koditra anao Rangodina? Ka ity toe-javatra miseho eto amin'ny toerana misy antsika ity e! Nanjavona koa anie hono Ramatoa Rabery e! Fa nanjavona ahoana koa e? Ka izany e! Nefa anie hono dia tao an-tranony foana izy tamin'ny maraina teo e! Sady reraky ny tabataba alina dia tsy nahavoaka ny tranony. Inona koa ary izany? Sa marina ihany ve ilay malaza be hoe misy mpangalatr'olona e? Sady toa hoe mahantra ohatrantsika izao hono ny alainy. Tena mazava izao rankizy fa fandripahana ny quatre amis izao a! Dia inona no ataontsika amin'izao e? Marina tsy tena matahotra aho an! Dia inona ny atao e? Handositra ho aiza? Hum! Hanana aleha aiza intsony moa isika e! Na za na ianareo dahy anie samy tsy manana an'iza n'iza e! Fa nga moa tsy hoe manana havana ianao Rangodina? Ee! Ny havana efa nanary, ny zanaka efa tsy tia sy nanilika, ny vady koa ohatran'izay tsy miraharaha. Dia ny naleoko nanorim-ponenana ety amin'ny arabe toy izao. Nefa nahilika aho e! Marina aloha fa nisy ny hadalana nataoko e! Tena nisotro tokoa aho aloha e! Rehefa narian'ilay vady tsy vanona aho dia tsy nisy niraharaha intsony koa ny zanako sy ny havako. Ok izay rangodina a! Mampalahelo be ny mieritreritra azy izany. Aleo miandry izay higadonany eto e! Sady raha mandeha any amin'ny havanareo koa rangodina dia tsy misy hitaiza anay dahy. Enga, omeo an-drangodina amin'izay sakafo andrahoina. Marina tokoa izany. Mba nahazo vola misimisy androany. Dia mba hisakafo matsiro tsika e! Angaha moa tsy efa sakafo matsiro be foana no hohanintsika ato e! Tsy mba mihinana rondrony izany isika fa saosy be foana. Fa ataon'ireny olona ireny inona aty ary aho e? Ary aiza koa i Henika teo? Hum, ndeha hody aho. Hody aiza ialahy e? Ho any aminahy aho e! Tsy hijanona ato aho. Trano tsara be izao ve dia tsy tian'i Fatra e, an? Aa, tsy tiako ato e! Mpangala-jaza nareo. Any aminay ihany no tiako e! Hum, jereo nge ireto sakafo entiko any Fatra e! Yaourt sy gâteau, hum, tsara ange ireo e! Tsy tiako ireo e! Ho any amin'ny rangodina ihany no tiako. Tranonay ihany koa no tiako e! Hiadana ange Fatra ato e! Hum, andraso fa hangalako kilalao be dia be ary e! Hody any aminay aho e! Tsy hijanona eto aho! Rangodina, aiza ianao e? Vonjeo e! Vonjeo e! Tsy tiako ato e! Ho any amin'ny rangodina hoa za! Tena nidiran-doha izay dahy fanena tamin'ireo mpangala-jaza. Tena ataony aiza izao fatra? Madio tsara kosa ianao amin'izao an! Ary tsara tarehy ery ange ianao izany e! Fa ataonareo inona no terena andro sy vaha volo toy izao e? Humm, fa angaha tsy tianao ny toy izao e? Tsy tiako. Aleoko ihany be tsikoko sy be hao dia milamin-tsaina. Fa angaha tsy mampilamin-tsaina ny madio toy izao? Ie. Satria fantatro fa diovina aho dia aolana aho rehefa avy eo, dia angamba angalana tova. Reto aloha ny sakafonao e! Dia alamino koa ny saina sao ahihy eo. Hay atavezina izany ah! Dia avy eo amidy amin'ny kilao. Misy akanjo tsara tarehy reto anaovy. Indrisy! Ny mahantra foana ve no potehana e! Ramatoa Rangodina aza hitako ka lasa ohatran'i Rabery izy rehefa tsy tonga andro vitsivitsy any aminy izay sy fatra. Andao ny sakafo e! Avia araho aho. Tena hafahafa mihitsy izao ka! Tena ampiadanina ohatr'izao daholo ve izany ireo zaza nangalarina alohan'ny hivarotana azy? Fampiadanana mandalo ihany. Ndry, dia aiza ary izao fatra kely? Reto olona ireto ihany manko no naka anay dahy. Tena tamin'ny hafetsena tokoa an! Efa tena za-draharaha ry zareo. Inona no atao amin'io zazalahy kely io ry Mahomby a? Fa mbola tsy mety misakafo foana ve? Tsy matory mihitsy koa nge hono izy amin'ny alina e! Fa dia mirediredy ny anaran'ilay ramatoa be mitaiza azy sy henika iny. Fa tena ilaina tokoa ve ny hitondrana azy aty e? Fa tsy eny an-toerana eny ihany dia amboarina eny izy? Sady toa manan-kavana sy zanaka ihany ange ramatoa be iny araka ny tatitra tonga aty amintsika e! Ka raha ny amiko aloha dia ilaina ny hangalana azy aty e! Dia aty no atao ny zavatra rehetra rehetra? Eny e! Marina ihany aloha izany e! Fa asa fotsiny izay ho fanapahan-kevitr'i patron be. Inoako fa hitovy hevitra amiko koa dadatoa e! An, fa miomàna aloha ianao fa tonga ny entana e! Ndao hiara-handamina izany. Ô ry reto a! Sao dia hitanareo re i Fatra sy Henika e! Efa roa andro izy ireo tsy nody e! Fatra, Henika a! Ô re olona a! Sao dia mba hitanareo re izy dahy kely a! Asaivo mody aty re izy izao dia izao e! Miandry anareo hono e rangodina e! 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 Sao mba hitanareo aho i Fatra sy Henika e! Zaza notezaiko e! Oadray, ramatoa ty tsy mijery. Azafady re tompoko ô! Mitady ireo ankizy tezaiko ireo re aho e! Dia tsy mahita lalana aho azafady! Inona koa fa mody fanina ianao e! Te hangaro-paosy angamba dia mody mitapitapy. Tsy mba mangalatra izany aho na dia tsy manana aza e. Aa mikisana fa masiso e. Chérie a! Chérie a! Fa misy inona e? Io vavianitra mpamosavy io saika hangarom-bava. Andry. Aa ndao tonga dia entina any amin'ny polisy avy hatrany e. Fa ahoana e? Fa ahoana e? Aza taritinao toy izao re ahy e! Aa, any amin'ny biraon'ny kaomisera mifanazava e! Nahoana no saika naroninao ny vavan'ny fofombadiko e? Aa, tsy manao an'izany re aho tompoko. Aa, midira ianao ato anaty fiara ato sao hampitangoron'olona eo e! Ka hodarohan'ny olona eo ianao. Tsy maninona e! Tsy matahotra polisy aho satria tsy manao n'inon'inona e! Aa, ho eto ny fiara ry chérie a! Eny amin'ny biraon'ny polisy avy hatrany tsika. Kay! Kay! Fa naninona ahy azany? Ndry! Fa aiza azany? Toa trano. Toa trano hafahafa. Hay taitra ianao? Fa iza ianao? Ary, ary ahoana koa aho manao an'ity akanjo tsara be sy vaovao ity e? Fa ahoana izao? Noana ve aloha ianao e? Ie, tena noana be aho. Fa iza ianao? Ary aiza ary aho izany e? Tranon'iza ity e? An'iza itony fandriana tsara be itony? Anao daholo ireo e. Fa ahy ahoana e? Taiza no nananako an'izao? Ah, zay fa tadidiko. Enao le zazavavy nitondra ahy tany am polisy de mitady hamandrika ahy tanteraka indray ianao zao? Ka hampisandoka ahy hoe tompon'ireto zavatra ireto de amin'izay aho ho raisim-potsin'ny polisy eto? Hum? Fa angaha tsy noana ianao e? Tena noana aho nefa. Moa tsy hitady an'i Fatra sy Henika ianao? Ie, i Fatra sy Henika mihitsy, hitady azy tokoa aho. Dia ano aloha ireo sakafo ireo fa hiara-hitady azy dahy aminao izay e. Marina ve? Fa, fa iza e? Iza tokoa ianao e? Ano aloha ny sakafonao dia hiresaka isika rehefa avy eo e. Tena hafahafa mihitsy izao ka! Mpangala-jaza hafahafa. Sa izao mihitsy ve ny fanaon'izy ireny e? Ampiangoana dia atao mizesta be ato an-trano ato. Dia ataoko hoe mandrosoa ve izany mandondoa izany? Nga moa izaho tompon-trano no hampandroso? Shh, aleo hiteny ihany e. Mandrosoa! Andray, tsara tarehy ery nge ianao izany e! Fa, fa toa. Tadidinao tsara kosa aloha e! Fanaiky no anarako. Fa ahoana izao e? Fa inona no dikan'izao? Faly mahita anao aloha ry Henika a! Ry Heniky ny hatsarana. Ianao ve naniraka olona haka anay? Satria tsy nanaiky ny teninao za? Tsia ry Henika a! Ary aza mitomany moa e! Aa, olon-dratsy ianao e! Henika, tena midera anao aza ange za e! Satria na tao anatin'ny fahantrana lalina aza ianao dia tsy namela ny tenanao ho natakalo vola. Manan-danja taminao ny feon'ny fieritreretana madio na dia mahantra aza ianao. Dia ataonao inona ato ary ahy e? Ary aiza Fatra? Salama tsara akia Fatra a! Ary aza mieritreritra ity malalako ity olon-dratsy ianao fa tena olona mahafinaritra be izy. Tsapanay tokoa ny fahiratan-tsaina sy fahamatorana na dia mbola tsy ampy taona aza ianao. Hiderana anao tokoa izany. Ka mahatonga anay hamboraka ny zava-drehetra aminao ary hahalalanao aza hoe iza izahay. Izay rehetra mitambatra ato no atao hoe fangaraka. Fangaraka ahoana? Ramatoa Rangodina, andao hisakafo e! Avia harao aho. Ary hay tena trano goavana be ity e! Lalantsara izao dia lava be. Ary ohatran'ny mandre feon'olona maro be nge any ambadika any e! Ao, ao midira ato. Fatra! Henika! Andry akaiky o! Toa hitako ihany nareo! Andry! Fotoana izao ry izy mianakavy kely a! Za moa no hilaza aminareo eto ny marina fa i dadatoa no nanorina ny fangaraka dia izy moa tsy eto fa lasa any La Réunion. mikarakara izay hanasoavana ny fangaraka e! Aleo hazavaiko tsotra ny atao hoe fangaraka e! Fantatsika rehetra io bibikely iray io. Ny fangaraka tokoa dia mitondra soa e, manao soa ary manome soa an'ireo mila an'izany. Eny, nalaina an-keriny tokoa ny sasany taminareo. Tsy ny olon-drehetra anefa natao toy izany fa ianareo mponina an'arabe sy ny mpirenireny ihany. Te hanome fifaliana sy fiainana milamina ho azy ireny ny fangaraka. Tsy izany ihany no nampiana fa ao koa ireo nanatrano fa tena iharan'ny fahantrana ankolaka. Raha mamaky trano handroba ny mpangalatra, ny fangaraka kosa miditra an-keriny ao amin'ireo tranon'olona tena sahirana, manatitra fahitalavitra sy fitaovan-tokantrano maro izay tena ilain'ireo olona ireo. Efa fantatra mialoha mantsy ny momba an'ireo olona hidirana e! Tsy mbola nandre toy izany tokoa aho a! Sarotra henoina tokoa ve? Eny, satria zavatra tsy mbola nisy. Tsorina aminareo fa miara-miasa amin'olona maro ny fangaraka. Izay mihitsy. Polisy sy ny toy izany, mba hanamora ny asanay. Ary misy vahiny avy any ivelany koa mifanampy amin'ny fangaraka. Madio tsy mamofompofona zava-dratsy ny ataonay fangaraka an! Izay mihitsy e! Ary ny tanjona moa dia iray ihany dia ny hoe hanasoavana ny olon-drehetra e! Rangodina! Ah, ndray anaka izany hafaliako mahita anareo dahy madio sy mandimandina ery. Za tena faly be mahita anao. Hozy mahomby hoe tokony antsoina hoe neny hono ianao. Ie, marina tokoa izany. Aleo mba ho hajaina ianao sady ianao nge tena tia anay e! Izay aza tsinontsinona ao akory. Ary ny tena iangavianay aminao ry Neny Rangodina a, dia aza manalavitra anay na hanao ahoana na hanao ahoana ny fiainana. Aza matahotra ny amin'izany nareo fa efa nataoko toy ny zanako anie nareo dahy e! Tsy mahana an'iza n'iza tokoa moa nareo dahy dia hijoro ho anareo foana aho. Misaotra ry Neny Rangodina a. Misaotra ry Neny Rangodina a. Mahomby e! Azafady ange ianao e! Ahoana izay e? Afaka miresaka vetivety aminao ve aloha za e? Tsy maninona ry Fanaiky a! Ka zao e, mahakasika an'ilay teninao nilaza hoe malala anao, Tena izy ve aloha sa sarimihetsika ohatry ny mahazatra ireny e? Inona no tianao? Tena izy sa sarimihetsika? Misy ohatry ny tena izy ve ry Mahomby a? Ka ahoana? Inona ary no holazainao amin'izany? Mahomby a! Manam-pitiavana ahy ve ianao e? Dia ianao ve nieritreritra ary fanaiky fa dia tsy nisy na dia tsela-pitia ho anao aza tato amiko e? Tsy, tsy afeniko fa tena nihevitra anao hoe tsy niraika tamiko mihitsy aho e. Fa za hatramin'ny niarahantsika niasa dia efa tia anao nge ry Mahomby e. Fantatro mihitsy izany e! Dia noho izany no nitsirian'ny fitiavako anao tsikelikely. Ianao moa tena tsy nahay nanafina fa dia naneho izany tamin'ny fotoana rehetra e! Izao angamba ny fotoana hiborahany. Eny tokoa ry Mahomby a! Tena tiako ianao. Za koa tena tia anao ry Fanaiky a! Ah ndray izany hafaliako ry Mahomby. Tanteraka ihany ny faniriako anao hiara-dalana amiko e! Andao ary mba hiteny amin'i dadatoa hoe mba haka fialan-tsasatra kely za sy ianao e! Na dia herinandro fotsiny aza. Marina izany e! Fa aleo ianao no hanombo-dresaka amin'i Patro fa za tsy sako. Toa nofinofy ry Neny Rangodina tsika mipetraka amin'ny trano tsara toy izao. Za sy Fatra mianatra. Tsy mandainga tokoa ry Fangaraka fa tena manao soa e! Ny tena mahafaly ahy dia lasa milamina daholo ireo katy namantsika e! Rabery mianakavy kely moa dia tena milamina toa antsika. Mianatra ireo mianadahy efa lehibe. Tsy mangataka intsony ireo zaza tsy miteny. Tena tsara e! Tena mahafinaritra tokoa ny fambolena sy fiompiana ataontsika. Izany moa dia fanampin'ny volantsika omen'ny Fangaraka isam-bolana. Tena hiezaky nianatra ary Neny Rangodina a! Dia amin'izay manana asa tsara, dia tsy mijaly ohatran ny taranako. Avia ato nareo mianaka e! Miresadresaka izay ry Fatra a! Fa tena antsika tokoa moa izany ity trano tsara tarehy ity e! Tena nomena antsika tokoa ka! Neny Rangodina, eny ka! Tena tsy te hiverina any taloha intsony aho. Tiako be izao mipetraka amin'ny trano tsara izao. Tsy mitete rehefa avy ny orana, dia tsy mangataka intsony koa aho. Tsy mangataka intsony izany fa tonga dia misakafo dia mihinana rehefa avy mianatra e! Tena tsy tian'i Fatra hiverina amin'ny taloha intsony ve ianao sy izay ho zanakao? Ie, tena tsy tiako. Dia ndry ary tsara dia mianara tsara, dia manana asa, ary tsy hiverina hangataka sy hipetraka eny amin'ny arabe intsony Fatra. Fangaraka. Nosoratan'i Souza Marie Yolande. Novelomin'i Ariel. Niravo. Yoly. Niaraka tamin'i Aina. Sinez. Ary Eric. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.